Difficile et ténébreux. Jusqu'au bout, je veux te suivre dans les bons, les mauvais jours. Miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Mourir et vivre. Tratran'ity alahady indray ity tsika. Isaorana ny Tompo lehibe satria mbola velona aina izao sy ianao. Il faut qu'il Isaorantsika azy isan'andro isan'andro ny fofonaina omeny antsika. Savoir Dia miala tsiny amintsika koa mal jugé, satria ny tena hoe endurer. Zoma ny ratsika mivavaka fa Du monde somary sahirana za dia tsy afaka ka jusqu'au ataontsika zany fotoam-bavaka amin'izay fotoana ahafahantsika miaraka eto zany. Ahafahantsika miaraka eto. Alohan'izany rehetrarehetra zany nefa dia hivavaka antsika hametraka izao fotoana izao am-pelatanan'ny Tompo. Surtout ny fotoanantsika eto zany dia fiarahana mivavaka. Vavaka raha misy amintsika zao mety hoe efa mangatsiatsiaka ara-panahy any, mety efa nisy miverin-dalana, dia ilay vavaka no mamerina antsika amin'ny Tompo indray. Ka na aiza na aiza misy anao amin'izao fotoana izao manaraka an'izao vidéo en live izao dia mangataka anao hiaraka hivavaka amiko. Isaotra ny Tompo tsika hametraka an'izao fotoana izao am-pelatanana. Andriamanitra Rainay, Zanaka ary Fanahy Masina, Andriamanitra any amin'ny avo indrindra, Ianao tsy miova omaly sy ny mandrakizay. Midera Anao, mankalaza Anao aho Jesosy ô, ny amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay, ny amin'ny fitantananao, ny amin'ny fiarovanao, ny amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay na ny ratsy ara Jesosy ô, dia isaoranay ny anaranao. Inona ny zavatra ho avy raha mbola tsy fantatray ka efa omanina ho anay Jesosy ô, dia efa isaoranay ny anaranao sahady izany. Misaora amin'ny Tompo anao amin'izay rehetra ataony amin'ny fiainanao na ny ratsy na ny tsara. Misaotra Jesosy ô, misaotra ny amin'ny tombon'andro omenao anay. Misaotra satria mbola namindra fo aminay ianao, indrindra ny amin'ny zanakao ilay tokana izay nomenao ho fanavotana anay. Misaotra Jesosy ô, ny amin'ny ranao nalatsakao. Misaotra Tompo ô, ny amin'ny fitantananao ny ankohonanay, ny tokantranonay, ny zanakay, ny arovanao an'izy ireny na ny lavitra na ny akaiky. Mankasitraka Tompo malala ô. Derainay ny anaranao, Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay Tompon'ny tompo, ilay tsy miova omaly sy ny mandrakizay. Ianao ilay Alfa sy Omega, Ianao ilay fiandohana sy fiafarana. Manandratra Anao, midera Anao aho Tompo malala ô. Manandratra midera Anao aho Tompo ô. Manome voninahitra ny anaranao fa tsara Ianao sady mpanao ny tsara. Misandrahaka any amin'ny avo indrindra. Misandrahaka any amin'ny avo indrindra Tompo. Indreto izay misaotra, midera, manome voninahitra Anao ny amin'ny soa rehetra ataonao amin'ny fiainanay Tompo ô. Misaotra satria mbola nomenao fahasalamana izay. Misaotra ny amin'ny sakafo omenao. Misaotra ny amin'ny fofonaina omenao. Misaotra ny arovanao ny zanakay, ny vady aman-janaka, ny ray aman-dreny. Mankasitraka Jesosy malala ô. Manandratra Anao izay, manome voninahitra Anao izay. Ianao ilay mpanjaka ny mpanjaka. Ianao ilay Tompo ny tompo. Andriamanitr'i Abrahama, Isaka, i Jakoba. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo. Ankehitriny Tompo malala ô, dia hanandratra Anao izay hidera Anao. Asandrato Jesosy a, derao Jesosy a, ny amin'ny soa rehetra ataony amin'ny fiainanao. Misy ny olona amin'izao fotoana izao a, eo am-bavaon'ny fahafatesana. Misy olona amin'izao fotoana izao marary, tsy afaka mitsangana, tsy afaka manao n'inon'inona, fa izaho sy ianao nefa mbola nomen'i Jesosy tanana, tongotra. Tena hoe zava-dehibe izany io fahasalamana omen'i Jesosy antsika io. Ary misaora an'i Jesosy ihany koa ianao satria. Isaoran'i Jesosy ihany koa ianao izany an, satria mahalala ny fahamarinana, mahalala hoe mila an'i Jesosy ianao, mila mivavaka isan'andro ianao, misaora Azy ianao amin'izany satria misy ny olona amin'izao jamba, tsy mahalala ny marina, tsy mahalala mivavaka, fa izao sy ianao nefa nosokafan'i Jesosy ny masom-panahintsika ka andao tsika hisaotra Azy amin'izany, hankasitraka Azy amin'ny soa rehetra ataony amintsika. Vavaka tsika. Tompo Rainay tsara indrindra, misaotra. Misaotra Anao izay Jesosy satria nosokafanao ny masom-panahinay. Misaotra Jesosy satria nampahalalanao ny fahamarinana izahay, nampahalalanao ny fahamasinana izahay. Misaotra Tompo ô, mankasitraka Jesosy a. Misaotra Jesosy malala ô, nahalalana Ianao satria misy olona amin'izao fotoana izao tsy mahafantatra, tsy hoe izay no marina loatra na izay no masina loatra fa noho ny fitiavanao sy ny famindram-ponao izany. Misaotra mankasitraka Tompo ô. Misaotra Jesosy ô, misaotra fa mbola velona aina izay ny fahasalamana omenao anay dia isaoranay ny anaranao satria misy amin'izao fotoana izao marary, tsy afaka mitsangana, tsy afaka mihetsika fa izay mbola nomenao Jesosy ô fahasalamana feno, mankasitraka anao, midera anao, manome voninahitra anao izay Jesosy. Misaotra Tompo ô. Aleloia, amen. Amin'izao fotoana izao tsika andeha hibebaka, hifona amin'ny Tompo amin'izay rehetra nataontsika tsy nifanaraka amin'ny sitrapony. Maro be ny zavatra vitantsika ry havana. Misy ny fahotana tsy fantatsika, misy ny zavatra nataontsika tsy eritreretintsika hoe fa mety nefa tsy mety eo anatrehan'ny Tompo. Andao tsika hibebaka amin'izao fotoana izao, andao tsika hifona mba hamelan'i Jesosy heloka. Satria tsy natao ho antsika ny any amin'ny helo, tsy natao ho antsika izany ry havana. Ka raha mbola omen'i Jesosy fofon'aina antsika dia famindram-po tompoko, mbola famindram-po matoa antsika mbola velona, dikan'izay omen'i Jesosy fotoana mbola hibebaka fa antsika mibebaka. Andao antsika hibebaka, afaka mandohalika ianao, afaka mi-prosterne ianao izany amin'ny fibebahana mba tena hoe amin'ny fo torotoro izany hibebahantsika eo anatrehan'ny Tompo vavaka antsika. Tompo Rainay tsara indrindra, indreto izay Jesosy malala ô. Hifona mibebaka eto anatrehanao ny amin'izay rehetra nataonay ka tsy nifanaraka amin'ny sitraponao. Hifona manokana aho Jesosy ny amin'ny toetrako. Toetrako tsy mendrika Jesosy ô mifona ny amin'ny foko maloto tsy mahay mamela heloka mora tezitra mankahala feno lolompo tsy fitiavana mifona Jesosy ô mifona amin'ny fisainanay maloto fieritreretanay maloto mifonany eto anatrehanao Jesosy ô amin'io fieritreretanay io Jesosy ô mandalo ao ny fankahalana, mandalo ao ny tsy fitiavana amin'ny fisainana io fanendrikendrehana mifona Jesosy ô. Foana ihany koa Jesosy amin'izay rehetra nijeren'ny masoko nandalo amin'io masoko io ka nandoto ny masoko Jesosy ô. Raha nijery olona nitanjaka, nijery zavatra tsy araka ny sitraponao amin'ny internet, hifonako, hibebahako eto anatrehanao Jesosy malala. Foana Jesosy ny amin'ny niraisin'ny tanako. Nandoto an'ity tanako ity Jesosy hifonako eto anatrehanao. Fona amin'izay rehetra nalehan'ny tongotro Jesosy ô, ka nandoto ny tongotro hibebahako eto anatrehanao. Mifona Jesosy ô, ny amin'ny sakafo nohaniko. Raha ny sakafo nohaninay Jesosy ô, mandoto anay. Fona Jesosy ô, mamindrafo amiko Jesosy ô, satria mandoto ny fanahinay izany, manavesatra ny fanahinay tsy ahafahanay mifandray aminao. Fona Tompo malala ô, amelà ny heriko mamindrafo amiko. Jesosy eto koa izay dia mbola hifona Jesosy ô, ny amin'ny fangatsiahana ara-panahy. Mieritreritra izay fa mafana kanefa efa niala aminao. Efa lavitra anao, koa mifona Jesosy tsy fananana fotoana hivavahana, tsy fananana fotoana hamakiana ny teninao hibebahako eto anatrehanao raha ny asan'ny nofo no manjaka mihoatra noho ny fanompoana anao, mifona Jesosy ô. Fona ihany koa Jesosy, fona antsika amin'ny ankohonantsika, fona Jesosy ny amin'ny ankohonako Jesosy malala ô. Ray aman-dreniko, ny ray tam-poko, ny zanako, fona Jesosy ô. Ho an'ireo ankohonako mbola lavitra Anao, tsy mahalala Anao. Eny efa mahalala Anao Jesosy nefa mbola miharoharo amin'izao tontolo izao. Fona Jesosy mamindrà fo. Fona ihany koa Jesosy ao manodidina anay. Be dia be ny tsy mahalala Anao, be dia be ny lavitra Anao. Mamindrà fo amin'izy ireny, mamelà ny helokan'izy ireny Tompo. Fona Jesosy ô. Mbola hifona antsika ny amin'ny ràn'i Jesosy. Indraindray ataontsika tsinontsinona ny ràn'i Jesosy. Ràn'i Jesosy anefa no manafaka, manadio antsika. Dia tena hibebaka antsika, hangataka amin'ny Tompo izany raha indraindray tsy mahatsiaro antsika ny fanavotan'i Jesosy antsika teo amin'ny hazo fijaliana. Andao tsika hibebaka, tena ataontsika prioritaire izany hoe tena hoe Jesosy izany teo amin'ny hazo fijaliana ho fanavotana ahy sy anao. Jesosy ô, mifona Jesosy aminahy manokana Jesosy ô, dia mifona raha nanao tsinontsinona ny amin'ny hazo fijalianao, ny amin'ny nandatsahanao ny ranao. Jesosy ô, mamindrà fo amiko Tompo ô. Aoka tena hoe ho velona ato anatiko Jesosy ô ny fitiavana anao, ny ranao, ny nanavotanao anay Jesosy ô. Mifona Jesosy raha manao atsirambina an'izany izahay. Mifona ihany koa Jesosy raha ny asan'ny nofo no manjaka aty anatiko. Indraindray ny asan'ny nofo no mandeha aloha fa tsy ny fanahy. Mifona mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo, mamelà ny heloko Jesosy ô. Ho an'izay rehetra mino an'izao vidéo izao koa Jesosy ô, n'inon'inona ny fahotana vitanay Jesosy dia bebahana eto anatrehanao. Mifona any amin'ny lainga, mifona Jesosy raha misy olona manana alahelo amiko Jesosy ô. Ka tsy fantatro dia bebahako eto anatrehanao. Mifona ihany koa amin'ny zavatra nalainay, nalainay ka tsy naverinay Jesosy dia bebahana eto anatrehanao. Tompo ô, ampahatsiahivo anay raha misy zavatra nataonay ka tsy tadidinay izany, ampahatsiahivo anay ho tanterahanay. Amindrafo Jesosy mamelà ny helokay. Misaotra, mankasitraka Jesosy. Amen. Mbola hibebaka antsika, mbola hangataka ny ràn'i Jesosy an. Araka ny bebahantsika teo hoe ny ràn'i Jesosy tena hoe zava-dehibe amin'ny fiainantsika, important amin'ny fiainantsika. Ataontsika hangataka ny ràn'i Jesosy satria ilay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema no manadio antsika, manafaka antsika, mitondra antsika amin'ny fahamarinana, amin'ny fahamasinana. Satria ny ràny no manamasina antsika, ny ràny no manadio antsika. Andao tsika hangataka ny ràn'i Jesosy. Jesosy ô, diovy amin'ny rànao izay. Mangataka ny rànao aho Jesosy hanasa hanadio ahy. Mangataka ny rànao Jesosy hanasa hanadio ahy. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Diovy amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ilay ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema. Ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema manadio manasa. Ny ràn'ny zanak'ondry tsisy kilema manadio manasa. Asao amin'ny rànao aho Jesosy ô. Ny rànao manadio ny masoko, ny rànao manadio ny foko, ny rànao manadio ny fieritreretako, ny rànao manadio ny tongotro, ny tanako, ny vavoniko, ny tsanaiko, ny foko. Diovy amin'ny rànao Jesosy ô. Ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manasa manadio ahy. Ràn'i Jesosy manasa manadio ahy. Ràn'i Jesosy manasa ny foko, manasa ny fieritreretako ny rànao Jesosy. Ny rànao manasa ny voloko Jesosy. Ny rànao manasa ny voloko Jesosy. Zao amin'ny rànao Jesosy io volonay satria amin'ny volonay no misy ny onction-nay. Zao amin'ny rànao Jesosy, zao amin'ny rànao Jesosy. Rànao Jesosy, rànao Jesosy, rànao Jesosy manadio manasa anay. Rànao Jesosy, rànao Jesosy manadio manasa anay. Zao amin'ny rànao Jesosy ny vavoniko ny tsinaiko. Zao amin'ny rànao Jesosy ny fieritreretako, ny rànao manadio ahy, ny ankohonako, ny zanako ny ray tam-po amiko. Zao amin'ny rànao, zao amin'ny rànao Jesosy. Amin'izao fotoana izao fafintsika ny ràn'i Jesosy amin'ny toerana misy antsika io. Toerana misy antsika io indraindray misy devoly miafina. Toerana misy antsika io indraindray maloto. Afafintsika ny ràn'i Jesosy ny atmosfera, ny rivotra miditra an'io tranontsika io, ny efitrantsika io. Mila angatahantsika ny ràn'i Jesosy hanasa hanadio an'io toerana io. Rànao Jesosy ô, rànao Jesosy afafiko amin'izao trano izao, ny devoly miafokafona rehetra amin'izao trano izao Jesosy ô, dia efa ny rànao manasa manadio. Iarahanao manasa manadio. Sasao amin'ny ranao Jesosy ô, sasao amin'ny ranao Jesosy ny atmosfera amin'izao trano izao Jesosy ô. Afafiko ny ranao, afafiko ny ranao. Koriana ny ranao Jesosy amin'izao toerana izao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, nasa manadio ny ranao Jesosy. Nasa manadio ny ranao Jesosy. Ran'i Jesosy afafy amin'ny toilette, amin'ny lakozia, ny amin'ny fondation izao trano izao. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ranao Jesosy. Alléluia, alléluia. Io sotrointsika ny ran'i Jesosy, sotroy ny ran'i Jesosy hitondra hery ho anao, hanadio ny fanahinao. Ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, ranao Jesosy ô, sotroiko amin'izao fotoana izao, sotroiko ny ran'i Jesosy. Aoka tsy fahazarana hangatantsika ny ran'i Jesosy, aoka tsy fahazarana hisotrointsika ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy sotroiko, sotroiko ny ran'i Jesosy, sotroiko ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy hanadio ny fanahiko, sotroiko ny ranao Jesosy ô, sotroiko ny ranao Jesosy ô. Sotroiko ny ranao Jesosy hanafaka hanadio ahy tanteraka. Ran'i Jesosy sotroiko, ran'i Jesosy sotroiko. Ny amin'ny lainga, ny ozon'ny lainga rehetra mbola manalokaloka ahy Jesosy dia ny ranao manasa an'izany, sotroiko ny ranao manala, manala ny ny lian'ny lainga rehetra, ny liaison izay mifandray amin'ny lainga. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, toko manala an'izany ny tahotra, ny ahiahy, ny tebiteby, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy manala, manongotra an'izany eto anatiko, ny aretina miforona rehetra, ran'i Jesosy, toko ran'i Jesosy, ny ozona, ran'i Jesosy, toko manala ny ozona avy amin'ny ankohonako, ny ozona n'aiza n'aiza fandraisany tafiditra aty anatiko ny ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, sotroiko, sotroiko, miala ny rà rehetra tsy avy aminao Jesosy a. Ny ràny mitondra ota rehetra, ozona rehetra, ny ràn'i Jesosy, ràn'i Jesosy manala an'izany, manongotra an'izany, manova rà vaovao dia ny ràn'ny Zanak'ondry, ny ràn'i Jesosy, ny ràn'i Jesosy. Rànao Jesosy afafiko amin'izao telefaonina izao, ny rànao Jesosy afafiko amin'izao telefaonina izao. Saotra Jesosy handrakotra an'izao video izao. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina. Antsoy ny Fanahy Masina mino anao. Antsoy ny Fanahy Masina hitarika anao. Antsoy ny Fanahy Masina, Fanahy mpampahery, Fanahin'ny fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, Fanahy mitarika antsika marina rehetra. Hidina eto anie ny Fanahy Masina hameno antsika. Hidina eto anie ny Fanahy Masina hiteny amintsika. Fanahy Masina ô mila Anao izahay. Fanahy Masina ô mila Anao izahay. Fanahy Masina ô mangetaheta Anao izahay. Midina Fanahy Masina mino. Dina Fanahy Masina mino aho, Dina Fanahy Masina mino aho, Mino Anao Fanahy Masina ô, Mino Anao Fanahy Masina ô, manomboka amin'ny loka hatramin'ny faladiako, Mino Anao Fanahy Masina ô, midina mino aho Fanahy Masina, midina mino aho Fanahy Masina, midina Fanahy Masina mino aho, midina Fanahy Masina hiteny amiko, midina Fanahy Masina mino aho, Minoa Ianao Fanahy Masina, minoa Ianao Fanahy Masina, midina mino, Fanahin'ny fahendrena, Fanahin'ny fahalalana, Fanahin'ny fahazavan-tsaina, Fanahy mpampahery, Fanahy mpitari-dalana, midina mino Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina amin'izao alina izao, mila Anao aho Fanahy Masina, mino, mila Anao Fanahy Masina hiteny amiko, mila Anao aho Fanahy Masina. Mangetaheta Anao Fanahy Masina, raha tsy eo Ianao dia maina, raha tsy eo Ianao dia maina, mila Anao aho Dada ô, mila Anao Fanahy Masina ka avia mameno ahy, avia mijenena amiko Ianao Fanahy Masina, hamelombelona indray, henoy Ianao Fanahy Masina, henoy Ianao Fanahy Masina, midina, midina, mino Anao. Fanahy Masina, mila Anao aho Fanahy Masina, Fanahy mpampahery, Fanahy mpitari-dalana, Fanahin'ny mpananatra mananatra anay amin'ny marina rehetra. Midina Fanahy Masina, midina Fanahy Masina, ampitombo ny hery aty anatiko. Raha misy efa matimaty aty anatiko, havaozy indray Fanahy Masina, havaozy indray Fanahy Masina, midina Fanahy Masina. Aleloia, midina Fanahy Masina, midina mino Anao, midina mino Anao, midina mitenena Fanahy Masina, mitenena fa mila Anao Fanahy Masina. Mitenena fa mila Anao Fanahy Masina. Mitenena fa vonona hihaino Anao izay Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina. Fenoy hery vaovao indray aho Fanahy Masina. Fenoy hery vaovao indray izaho Fanahy Masina. Fenoy hery vaovao indray aho Fanahy Masina. Fenoy hery vaovao avy aminao Fanahy Masina. Fanahy mpampahery, Fanahy mpampahery, midina Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina hampahalala anay ny marina rehetra, hampahalala ny fahamarinana, hampahalala ny fahamasinana. Dina Fanahy Masina aza avela ho maimaina, aza avela ho maimaina ho Fanahy Masina, aza avela ho maimaina, esory ny tahotra, ny ahiahy, ny tebiteby, ataovy hanana fifandraisana aminao isan'andro aho Fanahy Masina, hanana fifandraisana anao ny ara-panahy, ny ara-nofo. Dina Fanahy Masina, Dina Fanahy Masina mino aho, Dina Fanahy Masina mino aho. Tiana Fanahy Masina hitarika Tiana Fanahy Masina Tiana Fanahy Masina fa mila Anao Mila Anao Fanahy Masina Mila Anao Fanahy Masina Fenoy izay izay tonga eto Fanahy Masina Tsy tahaka ny nidiranay nivoahanay Midina Fanahy Masina Midina Fanahy Masina Midina Fanahy Masina Mino an'izao toerana izao Ianao Mino an'izao toerana izao Ianao Fanahy Masina hamangy anay tsirairay avy Ianao Raha misy ny tsy salama ho sitraninao Raha misy maimaina ho velominao indray Raha misy mangetaheta Anao ho fenoinao Fanahy Masina avia mameno anay Aleloia midina mino anay Fanahy Masina midina mino anay Fanahy Masina tariho izay Fanahy Masina tariho izay amin'ny fahamarinanao mila anao aho Fanahy Masina mila anao amin'ny asanao mila anao amin'ny antsoanao aho Fanahy Masina satria tsy vita ny heriko izany fa ianao no ilaiko hitarika ahy midina Fanahy Masina midina Fanahy mpampahery midina Fanahy Masina mino anao Ameno ahy Fanahy Masina. Ameno ahy Ianao Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Henoy aho Fanahy Masina. Mangetaheta Anao. Mangetaheta Anao aho Fanahy Masina. Maina Anao aho Fanahy Masina. Lavitra Anao. Mila Anao aho Fanahy Masina. Hamelombelona ahy indray. Hamelombelona ahy indray Ianao Fanahy Masina. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra fa efa eto ianao. Angatahantsika ny afon'ny Fanahy Masina hameno antsika. Ny afon'ny Fanahy Masina hafafintsika ny toerana misy antsika io, hiaro antsika. Satria raha vao tsika mivavaka dia eo koa Satana mandefa ny fahavalony, mandefa ny filesany fa noho ny amin'ny heriny afon'ny Fanahy Masina dia miaro ny toerana misy antsika. Fanahy Masina ô fenoy ny afonao aho. Fanahy Masina fenoy ny afonao aho. Fenoy ny afonao aho Fanahy Masina ô. Fenoy ny afonao Fanahy Masina, mila ny afonao, mila ny afonao hiredareda eto, mila ny afonao hiredareda eto, mila ny afonao hiasa eto. Ny afon'ny Fanahy Masina, afon'ny Fanahy Masina, Fanahy Masina midina, midina ny afonao Fanahy Masina. Dina ny afonao Fanahy Masina, Dina ny afonao Fanahy Masina, Dina ny afonao Fanahy Masina, Tenena Fanahy Masina, ny afonao Fanahy Masina amin'ny toerana misy anay, ny trano misy anay, hampahery anay Ianao, hamangy anay Ianao, Fanahy Masina ô fenoy ny afonao, Haleloia, fenoy ny afonao Fanahy Masina, fenoy ny afonao Fanahy Masina, mila Anao mangetaheta Anao, mangetaheta Anao, mangetaheta Anao Fanahy Masina, lavitra Anao aho Fanahy Masina, mila ny afonao, mila ny afonao hameno ahy, mila ny afonao hameno ahy Ianao Fanahy Masina, hameno ahy Ianao Fanahy Masina. Ameno ahy Ianao Fanahy Masina. Ameno ahy Fanahy Masina. Fenoy ny afonao hanombo ny nofoko rehetra, hanombo ny asan'ny nofo rehetra aty anatiko, ka tsy izaho intsony no velona fa Ianao ilay Kristy no velona ato anatiko. Fanahy Masina ô, fenoy Anao. Fenoy ny afonao Fanahy Masina. Tsy ny nofo intsony no hitarika ahy fa Ianao ilay Fanahy Masina. Dina Fanahy Masina, ny afonao redareda, ny afonao redareda, ny afonao redareda, ny afonao hiasa eto, ny afonao hiasa eto Fanahy Masina. Haleloia, ameno anay ny afonao, ameno anay ny afonao Fanahy Masina. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina. Tsika izay nofidin'i Jesosy nantsoina dia manosotra antsika ny Tompo, manosotra antsika Izy arakaraka an'ilay fifandraisanao amin'i Jesosy izany no hanosoran'i Jesosy antsika hosotra, hosotra vaovao, ny hosotry ny diloilo, ny hosotry ny afo. Aleloia. Be dia be izany ny hosotra hanosoran'ny Tompo antsika fa arakaraka ny relation-tsika amin'i Jesosy izany no hanomezany ilay hery, hanomezany ilay herin'ny Fanahy Masina amintsika satria arakaraky hazakantsika azy izany no hanosoran'ny Tompo antsika izany. Ka amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny diloilon'ny Fanahy Masina hameno antsika, hameno antsika ny diloilon'ny Fanahy Masina hitarika antsika eto. Fenoy hosora Jesosy, hosoro ny diloilonao, hosoro ny diloilonao aho Jesosy, ny diloilon'ny Fanahy Masina hameno ahy, hanosotra ahy, hanome ahy révélation vaovao indray ianao Fanahy Masina, hanokatra ny masom-panahiko indray ianao Fanahy Masina. Amin'ny alalan'ny hosotry ny diloilonao. Raha efa diloilo efa maina dia ho velombelominao indray, hosorana hosotra diloilo vaovao indray aho Jesosy ô, hosory diloilo vaovao aho, hosory diloilo vaovao aho Fanahy Masina ô, hanokatra ny masom-panahinay, hahalalanay ny fahamarinanao, hahalalanay indrindra indrindra an'io teninao io, ary ihany koa hanomezanao anay ny dimension ny hosotra, ny révélation, ny fahitana, ny nofy, hosory ny diloilonao izay, hosory ny diloilonao izay, hosory ny hosotry ny diloilonao izay Fanahy Masina, hosory izay, hosory ny diloilonao, diloilon'ny Fanahy Masina, diloilon'ny Fanahy Masina mino anay, diloilon'ny Fanahy Masina mino anay, diloilonao Fanahy Masina mameno ahy, ny hosotry ny diloilonao, ny hosotry ny diloilonao Dada mino ahy. Henoy aho, fenoy aho, hosoro aho, hosoro aho hosotra vaovao indray. Hosoro hosotra vaovao indray aho Jesosy. Alléluia, alléluia, alléluia. Amen, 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 amen. Ah, hiditra amin'ny combat spirituel antsika zany a. Handroaka ny devoly sy ny forongany rehetra. Satria efa nomena antsika ny hery sy ny fahefana. Afaka mitsangana ianao, afaka mitehaka ianao handroahantsika ny asan'ny devoly. Aleloia. Satria indrindra amin'izao vaninandro farany izao dia tena hoe romotra ny fahavalo, romotra ny satana fa isika dia tsy maintsy mandroaka devoly. Dia tsy mandroaka devoly tsika satria Anisan'ny lalana idirantsika any an-danitra. Fa raha antsika raha antsika zany devoly no mameno antsika amin'ny vatantsika io, sarotra amintsika ny hidirantsika amin'ny lanitra. Tsy afaka hiditra ny lanitra mihitsy tsika. Raha ohatra ka ao anatintsika ny devolin'ny lainga, ao anatintsika ny devolin'ny fankahalana, tsy fitiavana, devolin'ny fijangajangana, fomba ahoana moa izany hahatafiditra antsika any an-danitra? Tsy afaka ho tafiditra any mihitsy isika satria maloto, misy devoly mipetraka ao anatintsika, mila roahana. Na io ary mety tsy mihetsika, tsy voatery hoe mihetsika devoly ihany misy devoly. Fa na za sy ianao izany raha vao tsy miambina, raha vao misy porte mivoha nisokatra ao dia tafiditra satana. Ka horoahantsika ny devoly sy ny forongany rehetra rehefa feno herin'ny Fanahy Masina anao teo an. Amen. Eny Jesosy malala ô, efa nomenao anay ny hery sy ny fahefana hanitsaka ny mainga sy ny menarana. Ilay fahefana avy any an-danitra, ilay fahefan'i Jesosy Kristy Tompo. Izay dia fitaovana ihany, za dia fitaovana ihany fa Ianao Jesosy no hiasa eto. Ianao Jesosy no handroaka, hanapatapaka, handrava ny asan'ny maizina rehetra koa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. No andravako ny asan'i Satana sy ny forongony rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, rava ny asanao Satana any an-davaky ny helo, ny devolin'ny fijangajangana, ny devolin'ny lainga amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, miala ato anatiko, miala amin'ny lelako, miala amin'ny fisainako, miongotra any an-davaky ny helo, any an-davaky ny helo ny place misy anareo. Ny devoly rehetra avy any anatin'ny ranon'i Jezabel, ny devoly rehetra maka endrika amin'ny séduction avy any anatin'ny rano ka mitady hampiverin-dalana anay, mitady handavo anay amin'ny anaran'i Jesosy. Rava potehina amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo, rava potehina amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny helo. Rava ny asanareo, rava ny fonganentanareo. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro mandrava ny asanareo. Ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro mandrava ny asanareo rehetra. Miala miongotra potehina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, potehina amin'ny afon'ny Fanahy Masina, rava any an-davaky ny helo. Tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana ny asanareo. Ny plan rehetra omanin'i Satana avy amin'ny monde des ténèbres, ny fitaratra, ny miroir, ny télévision. Ny caméra rehetra mijery ahy, manara-maso ahy, izay mitady handavo ahy, mijery ny point faiblesse rehetra amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava any an-davaky ny helo, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana, rava any an-davaky ny helo, rava any an-davaky ny helo, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, rava ny asanao satana. Tsakitsako amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo, miongotra, miongotra ny devoly te hampiverin-dalana, tsy hampandeha amin'ny fahamarinana sy fahamasinana, mahatonga anay tsy ho tonga amin'ny destination niantsoanao anay Jesosy ô. Ny devoly misakana rehetra, ny blocage rehetra, potehiko amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo, potehiko amin'ny anaran'i Jesosy any an-davaky ny helo, rava ny asanao sy fononganareo rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro anareo any an-davaky ny helo. Andevon'ny fankahalana, andevon'ny fahatezerana, amin'ny anaran'i Jesosy rava, rava, rava any an-davaky ny helo. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro, afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo, mandoro anareo sy forongana entanareo, ento any an-davaky ny helo, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amiko sy aman-kohonako. Devolin'ny blocage ny celibat, devolin'ny blocage ny pauvreté. Fahantrana amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy. Rava brise au nom puissant de Jésus. Rava, rava, rava any an-davaky ny helo. Rava, rava any an-davaky ny helo, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana. Ny olona rehetra irahan'i Satana. Mody maka endrika olona izy, fa iraka avy any monde ténèbres mihitsy te hampiverin-dalana antsika, hahatonga antsika tsy ho tonga amin'ny destination niantsoan'ny Tompo antsika, amin'ny toerana, ny asa ministère niantsoan'ny Tompo antsika, dia misakana Satana tsy hahafahantsika tonga amin'izany, potehintsika amin'ny ran'i Jesosy, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy, ran'i Jesosy mandoro, rava, rava any an-davaky ny helo, rava any an-davaky ny helo nareo, tsy hanan-kery, tsy hanam-pahefana amin'ny blocage rehetra ataonareo. Potehiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy any an-davaky ny devoly rehetra avy any amin'ny habakabaka, maka endrika, maka endrika masina, maka endrika plasin'i Jesosy, maka plasin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, devolin'ny dragona, devolin'ny serpent, maka endrika bibilava, potehina amin'ny ran'i Jesosy, Belzeboba, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Fanahy ratsy rehetra avy anatin'ny rano, fanahin'ny zazavavindrano, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy nandavaka ny helo. Ran'i Jesosy mandoro, ran'i Jesosy mandoro. Ny devoly rehetra avy any anaty ala, vazimba ny kalanoro amin'ny anaran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy, potehiko amin'ny ran'i Jesosy. Ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro, ny afon'ny Fanahy Masina mandoro anareo amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia, aleloia, aleloia. Amin'izao fotoana izao tsika, avy nandroaka ny devoly sy ny fongany teo, dia antsointsika ny fitahiana rehetra izay nomanin'i Jesosy antsika satria tsika dia notahiana tsika zanaky ny voatahintsika io fa ny devoly mangalatra. Antsoy mihitsy, antsoy izany ny proclameo mihitsy izany eo anatrehan'i Jesosy satria izany ny anao bénédiction-nao. Na ihany koa ny. Ny bénédiction-nao antsoinao an, dia hoe za dia voatahy, antsoiko amin'ny anaran'i Jesosy, voatahy aho amin'ny tokantranoko, fidiram-bolako. Tsy voatery hoe mitory zavatra amin'ny tany fa matoa antsika izany mbola ety ambony tany dia mila manana an'izay ilaintsika. Amen. Izay rehetra manky aminao. Antsoy amin'ny anaran'i Jesosy. Ny hosotra ihany koa, antsoy mihitsy ny Fanahy Masina hanosotra anao hosotra vaovao, ny révélation vaovao, ny nofy mba hampahalala ny zavatra ho avy satria hoy izy ny tenin'Andriamanitra hoe amin'ny andro farany no handatsako ny fanahiko amin'ny nofo rehetra. Nofo rehetra, tsy voatery ny pasitera, tsy voatery ny mpaminany, tsy voatery fa isika rehetra io dia afaka ampahitan'i Jesosy ny zavatra hisy ho avy mba hiomanantsika amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy ô tononiko amin'ny hery sy ny fahefana, ny fitahiana izay omaninao ahy Jesosy ô ka noravan'i Satana nangalarina. Tononiko ny fitahiana, ny fitahianao, ny ara-bolako Jesosy ô. Tononiko, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy. Fitahiana mirotsaka amin'ny tokantranoko raha ohatra ka ianao selibatera. tsy manambady, tonono, tonono amin'ny anaran'i Jesosy, omen'i Jesosy vady ianao, amin'ny anaran'i Jesosy, vady olona matahotra an'i Jesosy ihany koa, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, omen'i Jesosy vady sahaza ahy, vady matahotra azy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, ny fahantrana dia rava manomboka anio fa Jesosy hanome harena vaovao, fitahiana vaovao aho tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ny hosotra, Fanahy Masina ny hosotra, hosotra vaovao any indray, ny amin'ny révélation, ny amin'ny nofy, ny amin'ny fahitana, hanokatra ny masom-panahiko indray, ka hiala ny masque rehetra, ny masque, masque nataon'i Satana, masque nataon'ny sorcier amin'io masoko io, ny hosotra nangalarin'izy ireo, ny onction nangalarin'izy ireo miverina aty amiko, miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy, miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, tononiko amin'ny anaran'i Jesosy, izay rehetra nangalarin'izy ireo Jesosy ô, ny fahamarinana, fandehanako amin'ny fahamarinana, fankatoavako ny teninao, fandehanako amin'ny fahamasinana ka nangalarin'izy ireo. Jesosy miverina aty amiko izany, miverina aty amiko amin'ny anaran'i Jesosy. Hery vaovao indray Jesosy no nomaninao sy mipetrakao amiko. Misaotra Jesosy ô, misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Jesosy ô. Tononiko amin'ny anaran'i Jesosy ny fitahiana amin'ny tokantrano, ny amin'ny zanako, ny amin'ny ankohonako, ny amin'ny hoaviko izay omaninao ahy Jesosy, ny amin'ny misy ny ministerako niantsoanao ahy Jesosy ô, miverina aty amiko ho tonga amin'ny destination-ko aho Jesosy ô, ho tonga amin'ny destination-ko niantsoanao ahy, haleloia, haleloia, aotra Jesosy ô, misaotra Jesosy, misaotra, misaotra vaovao indray ianao, misaotra, misaotra vaovao indray ianao, haleloia, haleloia. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Merci Jésus. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Roi des rois, Seigneur. Ary hiditra amin'ny fiderana antsika, hiditra amin'ny fiderana antsika hanandratra ny Tompo. Tsy mandeha moa ny telefaoniko anankiray hoe saika andefasako hira fa tsy dia mahazo ny connexion dia miala tsiny indrindra. Araka hira antsika hidera an'i Jesosy an. Na dia tsisy feo na tsisy mozika, tsy voatery hisy mozika. Amen. Mino aho fa mahalala antsika ny hirako hoe Fanahy Masina, hoe Raintsika iny hira iny izany. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto, fenoy ny fanatrehanao. Fanahy Masina ô, Fanahy Masina ô, midina manatreha anay, midina mitariha anay, feno izahay tonga eto. Fenoy ny fanatrehanao. Haleloia. Mbola amin'ny fiderana ihany tsika. Irahintsika indray masina ny Tompo. Mbola ao anatin'ny hirako ihany izany fa refrain no raisintsika izany. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitro. Masina ny Tompo, Masina ny Tompo, Masina ny Tompo Andriamanitro. Masina ny Tompo Andriamanitro. Masina, Aleloia, ny lolona 24 no mira hoe Masina, Aleloia, ny anjeliko mihira hoe fa masina. Masina ny Tompo Andriamanitro. Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, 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 Rainay ô, Masina, Jesosy ô, Masina, Fanahy ô, Masina, Masina, Masina. Haleloia. Mbola hidera ihany tsika. Masina Andriamanitra antsika mipetraka eo amin'ny tampon'ny fiderana, mendrika ny fiderana Izy, mendrika kalazaina Izy. Sandrato ny feonao, midera Azy ianao, tsy voatery hanaraka ny hirako ianao, afaka mihira ho an'i Jesosy ianao hatrany. Andriamanitra eo, Rainay be fitiavana, asandratray ny anaranao. Ka hihira ho anao zaho. Misaotra Jesosy. Andriamanitra eo. Asandratra ny anaranao ka hihira ho anao zaho zanakao. Misaotra anao zaho ry Rainay tsara ô noho ny soa nataonao taminay. Hankalaza anao zaho, hidera anao. Misaotra anao zahay ry Ray. Misaotra Jesosy ô. Misaotra anao zahay ry Rainay tsara ô. Noho ny soa nataonao taminay. Hankalaza anao zahay. Rainay tsara ô, misaotra anao zahay Ray. Misaotra Jesosy ô, misaotra ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny famindram-ponao. Aleloia. Andriamanitra ô, Rainay any an-danitra, ho masininao ny anaranao. Ho tonga anie ny fanjakanao. Andriamanitra ô, Rainay hikamboty Anao, manome ny ampy, miahy ny tsy manana. Isaoranay mandrakizay ny anaranao. Misaotra anao zahay ilainay tsara noho ny soa nataonao taminay. Hankalaza anao zahay ilainay tsara ô. Misaotra anao Ray. Misaotra anao Ray, ilainay tsara ô. Noho ny soa nataonao taminay. Hankalaza anao Ray. Rainay tsara Misaotra anao Ray Misaotra anao zahay Ray Misaotra anao zahay Ray. Misaotra Jesosy o. Haleloia. Amen. Misaotra an'i Jesosy lehibe tsika amin'izay fiderana izay. Misaotra azy tsika lehibe ny Andriamanitra antsika amin'izao fotoana izao tsika. Hanavao ny fanoloran-tenantsika ho an'i Jesosy. Raha misy amintsika eto mbola tsy nandray an'i Jesosy mino an'izao video izao dia afaka miaraka mivavaka amiko ianao dia mandraisa an'i Jesosy ianao ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao fa en sécurité ny fiainanao izany miaraka amin'i Jesosy. Indrindra amin'izao vaninandro iainantsika izao izany. Tsisy afa-tsy amin'i Jesosy irery ihany. Aza variana amin'izao fiainana izao ianao. Mandalo izao fiainana izao sy ny filàny. Ka raha vonona ianao handray an'i Jesosy amin'izao fotoana izao, miheno anao ny Tompo, mandray anao Izy, Vonona hanova ny fiainanao Izy. Io izany ny dingana izany ianao manao dingana dia Jesosy miditra an-tsehatra. Amen. Hivavaka antsika hanolo-tena ho an'izay efa nandray an'i Jesosy hanavao ny fanoloran-tenany dia havaozy indray ny fanoloran-tenanao anatrehan'ny Tompo. Eny Jesosy malala ô, manantona anao amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy ô. Hanavao ny fanoloran-tenako indray eto anatrehanao aho Jesosy ô. Niala taminao, nanalavitra anao variana amin'izao fiainana izao. Ka ankehitriny aho Jesosy ô, miverina aminao indray. Ankehitriny aho Jesosy ô, misaraka amin'ny asan'ny nofo rehetra, misaraka amin'ny lainga, misaraka amin'ny fahotana, misaraka amin'ny fijangajangana. Mitenena anao n'inon'inona zavatra ataonao nataonao dia isaraho izany dia mandraisa an'i Jesosy ianao. Isarahako Jesosy ô ny fahotana rehetra, ny lainga, ny tsaram-belatsihy, ny fireharehana, fitiavan-tena. Isarahako izany rehetra izany Jesosy, ny asan'ny nofo rehetra, ny hafetsifetsena, ny lainga, fireharehana. Isarahako Jesosy ny asan'ny nofo rehetra, ny fisotroana toaka, fohana sigara, fohana zava-mahadomelina, fijangajangana, ny kolikoly. Isarahako izany Jesosy amin'ity andro androany ity fa hanolo-tena ho Anao aho, handray Anao Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainako manomboka amin'ity ora ity sy andro androany ity. Raiso aho Jesosy ô fa vonona. Vonona indray aho Jesosy ô hanaraka Anao. Vonona indray aho Jesosy ô hanavao ny fanoran-tenako Anao ny asanao. Manaiky, manaiky hanara-dia Anao, manaiky hanao ny asanao. Raiso Jesosy ô ny fanoran-tenako. Raiso Jesosy ô ka tsy olona intsony no arahako fa Ianao. Tsy hihaino an'iza n'iza intsony aho fa tsy Ianao. Jesosy malala ô, tsy hatahotra an'iza n'iza intsony amin'ny fanompoana Anao fa hijoro amin'ny fahamarinana sy fahamasinana. Raiso Jesosy ny fanoran-tenako. Raiso Jesosy ny fanoloran-tenako amin'ity andro androany ity. Raiso Jesosy ny fanoloran-tenako Jesosy amin'ny foko torotoro. Foko torotoro Jesosy ny antsoako Anao. Foko torotoro Jesosy ô, tadiavako Anao. Raiso indray aho Jesosy ô. Raiso aho Jesosy ô fa vonona hanaraka Anao. Vonona aho Jesosy ô tsy hiala Aminao, tsy hivadika Aminao mandritra ny androm-piainako rehetra. Ity aho Jesosy ô, raiso. Haleloia, raiso indray aho Jesosy ô, raiso indray ny fanoloran-tenako amin'ity andro androany ity Jesosy ô. Ny voadiko Jesosy dia ny hanompo Anao, ny voadiko Jesosy dia ny hanara-dia Anao. Haleloia, haleloia. Saotra Jesosy. Saotra Fanahy Masina. Saotra Jesosy fa efa eto Ianao. Haleloia, haleloia, haleloia. Haleloia, haleloia. Amen, amen, amen. Vavaka antsika ao amin'ny tenin'Andriamanitra. Za tsy nanomana fa teny azoko. Teny azoko an dia Salamo 23, Salamo 23. Hivavaka antsika ny tenin'Andriamanitra. Misaotra Tompo fa nanatrika anay tokoa Ianao ary miteny aminay. Misaotra Tompo ny amin'ny fiderana, ny amin'ny fanatrehanao, ny henoanao ny vavaka indray Jesosy nandritra ny fanoloran-tena. Indrindra ny amin'ny fanoloran-tenanay Jesosy ô. Raiso Jesosy ô, henoy ny vavaka hita amin'ity andro androany ity Jesosy ô. Tsapanay fa teto Ianao nanatrika, teto Ianao nihaino. Ny angatahako ny hikasihanao ny mpihaino izay mino an'izao video izao, na amin'izao ora sy fotoana izao, na ny hihaino rehefa avy eo Jesosy ô, dia ho kasihinao ka handrainao Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainany. Jesosy ô, mitenena ny amin'ny teninao izay tianao ambara eto Jesosy ô, mitenena fa vonona hihaino anao izay. Misaotra Jesosy malala. Amen. Salamo 23, salamo nataon'i Davida. Soratan'i Davida izay efa fantatsika tsara io tenin'Andriamanitra io. Tsara ny Tompo. Jehovah ny mpiandry ahy, Izy tsy hanan-java-mahory ahy. Nisy fotoana nijoro vavolombelona natory aho tamin'izay dia izaho anatin'ny torimaso tena. Izaho matory io izany mitomany, tena mitomany ka ilay izy izany an nofy fa tena hitako, tena tsapako hoe mitomany aho dia. Io ny teny nomen'i Jesosy anah io amin'ny hira Salamo 23. E Jehovah no mpiandry ahy, tsy mba misy atahorako. Amen. Raha Izy no mitondra ahy. Amin'ny fahafatesana. Hovakintsika ny ahy dia rehefa nihaino an'io hira io zaho an, ny za tomany an, dia io hira io tonga aminahy zany io feo hira io an, dia taitra za. Nampahery anahy zany, fampaherezana lehibe zany ity tenin'Andriamanitra ity. Fampaherezana ho antsika zanak'Andriamanitra, ho antsika izay mandalo ady, ho antsika izay tena hoe miady tsaina amin'izao fotoana izao an, ny amin'ny fanarahantsika an'i Jesosy, indrindra ny amin'ny zava-misy an, dia mampahery antsika Jesosy izany androany. Tsara ny Tompo, tsara Jesosintsika io, amen. Haleloia, misaotra Jesosy. Salamo 23. Et Jehovah, salamo nataon'i Davida, Jehovah no mpiandry ahy, tsy hanan-java-mahory aho. Ajanoko eo aloha. Jehovah no mpiandry antsika. Jesosy no mpiandry antsika. Jesosy no mpiandry antsika. Tsy manan-java-mahory tsika. Tsy manan-java-mahory. Mety mahory vetivety tsika, mety misy zavatra manky tsika zany dia mitady hoe ohatra zao hoe tsy ampy sakafo, tsisy vola, kanefa tsika manana an'i Jesosy an, dia manana fanantenana foana. Misy fifaliana, misy fiadanana ao anatintsika zany. Na dia hoe mahory ary tsika, i Paoly dia niteny an'izany. Dia mahatsapa izany ianao hoe ory, manodidina anao ohatran'ny hoe hitanao anao ohatran'ny voafehy, voageja, kanefa ao anatinao misy fiadanana. Ao anatinao mahatsapa hoe na dia ory ary aho izany an, tsapako fa Jesosy ato anatiko. Haleloia. Izany hoe mpiandry, mpiandry ondry. Tsy hanan-java-mahory. Mampandry ahy, iza moa ilay ondrintsika? Mampandry ahy amin'ny ahi-maitso izy. Ilay ahi-maitso dia ilay ahitra maitso, jerentsika ahitra maitso io, mampatory antsika amin'io izany Jesosy. Izany hoe na dia inona inona ny ady lalovantsika izany atrehintsika amin'izao sy fotoana izao, mety marary ianao, mety tsy salama ianao, tsy hitanao intsony hoe inona ny azonao atao, mety ao anatin'ny korontan-tsaina ianao hoe miady lava ny tokantranonao an, mety hoe tsisy hanina hohanina ianao, mety hoe tsy mahita asa ianao, fa izao aza matahotra fa Jesosy ilay mpiandry tsara miahy ny fiainanao, manana zavatra omanina ho anao, izay ilay vavaka antsika teo hoe tonony, tonony hoe tonony ilay fanasitranana, tonony ilay fanafahana, tonony amin'ny anaran'i Jesosy amin'ny finoana, amin'ny finoana fa omen'ny Tompo anao izany. Tanterahin'i Jesosy izany amin'ny fotoana na tsy androany na tsy rahampitso, manana ny fotoana ny Tompo. Ary tsarovy ihany koa fa tsy maintsy mandalo ady isika, tsy maintsy mandalo ady. Fa izao hoe misy fanantenana ao anatintsika satria ao Jesosy mamelombelona antsika, manisy fiadanam-po ao anatintsika. Jesosy anie ilay fiadanana e, mametraka an'ilay izy ao anatintsika, ilay fiadanam-po ao anatintsika. Mampiandry antsika miahy maitso izy. Na dia iniana ady atrehinao, matory ampiadanana anao, zay le hoe ahi-maitso. Jerentsika ry vary ambolena reny efa manomboka maitso de mahafinaritra mijery anazy le hazo maitso efa manomboka mitsiry de ohatran'izay koa tsika eo anatrehan'i Jesosy. Izy ianao hoe tsisy fanantenana intsony amiko, misy fanantenana tompoko fa Jesosy manana ny. fotoanany. Dia miteny izy eto hoe mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Amen. Hitantsika ilay rano, raha antsika izany ohatra hoe mahatsapa hoe maloto, mahatsapa antsika hoe mafana be, mitady rano, mihazakazaka antsika mandeha an-dranomasina, mihazakazaka antsika mandeha eny amin'ny rano, mandro. Dia rehefa avy mandro tsika mahatsapa tena hoe ohatran'ny hoe misy loto miala, mahatsiaro mangatsiatsiaka, ohatr'izay tao ny tenin'i Jesosy hoe mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Sahala ny miala sasatra antsika na dia mandalo io ady io, mifalia ianao. Mandalo ady io ianao, mifalia fa misy zavatra omanin'ny Tompo ho anao ao. Haleloia, misy zavatra omanin'i Jesosy anao ao. Dia izay tena hoe mitondra anao, mitondra eo amoron'ny rano fialan-tsasatra izy. Vetivety fotsiny io sahala ny manao vakansy ianao amin'io ady atrehinao io fa mampitraka anao Jesosy androany. Androany Jesosy miteny anao misy zava-baovao omanina ianao. Koa mahereza, aza kivy, aza kivy. Dia izay mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy, amen. Mamelombelona ny fanahiko na dia teo ilay ara-nofo teo an, mety hoe mahatsiaro marary ny vatanao manontolo, reraka noho ny ady atrehinao an, dia mitondra anao miahi-maitso Jesosy, dia mitondra anao amin'ny rano fialan-tsasatra izy. Mampisy fiadanam-po ao anatinao izy. Eto indray dia mamelombelona ny fanahiko izy, io fanahintsika io. Inona ny ady atrehinao amin'izao fotoana izao? Tsisy izany tsy manana ady izany tsika, tsy toa tsika zanak'Andriamanitra. Samy mandalo ady daholo fa tsy mitovy ny ady atrehintsika io. Fa izao Jesosy miteny anao androany hoe hamelombelona ny fanahinao reraka izy, hamerina anao amin'ny fitiavana voalohany indray. Mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Hitarika anao amin'ny lalan'ny fahamarinana izy. Aleloia. Mety reraka ny fanana, aiza ny alehako, inona no ataoko? Fa hisy lalana sokafan'i Jesosy hitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana izy, lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Oh, tsara ny Tompo. Hanokatra lalana vaovao ho anao izy amin'ity androanao ity. Misy lalana vaovao io ady atrehinao io a. Tsy mampitondra zavatra mavesatra antsika izany Jesosy. Tsy mampitondra zioga mavesatra izany Tompo. Fa io a, tsy haiko nareo na mahatsapa an'izany fa na za mahatsapa an'izay hoe atrehinao le ady mafy, marary ianao mitady lalana, ohatran'ny hoe bloqué izay andehananao. Ohatran'ny hoe izay andehananao misy blocage. Fa io a, amin'ny ora tsy ampoizinao, misy lalana misokatra kely sokafan'i Jesosy, iny no ivoahanao. Amen. Amin'ny fahamarinana. Andininy fahefatra, eny na dia mandeha mamaky ny lohasaha aloky ny fahafatesana aza aho dia tsy hatahotra ny loza aho, fa ianao no amiko. Amen. Eto dia le tahotra koa. Efa mandalo ady tsika. dia tafiditra ao ny tahotra, tafiditra ao ny ahiahy, tafiditra ao ny adin-tsaina, tafiditra ao ny alahelo, rehetra rehetra izany tafiditra ao e, tafiditra ao ny rehetra rehetra. Amen. Tafiditra ao ny rehetra rehetra. Fa ny Tompo androany te hampahery anao. Ny Tompo androany miteny anao, aza matahotra fa na mamaky ny aloky ny fahafatesana aza ianao amin'izao ora sy fotoana izao, manoloana ny fahafatesana ianao, manoloana ny aretina ambaovan'ny fahafatesana, antsoy Jesosy, antsoy Jesosy. Alléluia. Fa tsy hatahotra ny loza aho izy, aza matahotra. Esory ny tahotra, esory tahotra anatinao ry havana. Ny tahotra dia tsy avy amin'ny Tompo. Ny tahotra dia mifanohitra amin'ny finoana. Inona dia fa ianao no amiko. Fa Jesosy ao anatintsika. Jesosy rehefa ao anatintsika manoloana ny fahafatesana antsika, manoloana ny ady tsika, Jesosy miditra an-tsehatra. Ny tsorakazonao sy ny teninao, ireo no mahafatahotra ahy. Aleloia. Le tena dia ny tenin'Andriamanitra. Tenin'Andriamanitra raiso. Raiso ny tenin'Andriamanitra izay anjaranao amin'ity andro androany dia hampahery anao ny Tompo. Hanokatra lalana vaovao anao anie Jesosy. Ho ahy sy ho anao izany. Fa na za zany mandalo ady ihany koa. Mba hanokatra lalana vaovao ho ahy sy ho anao ny Tompo. Hanala ny tahotra, hanala ny ahiahy, hanala ny tebiteby rehetra Izy amin'ity andro androany ity. Hivoaka mpandresy izaho sy ianao. Amen. Mamelatra latabatra eo anoloako, eo imason'ny fahavaloko ianao. O Jesosy tsara Jesosy tsika ry havana. Na manoloana an'io fahavalo io an, mamelatra latabatra eo anoloako, eo imason'ny fahavaloko ianao. Izany hoe ilay fahavalonao faly satria mandalo ady ianao, faly satria kivy ianao, faly satria ketraka ianao, faly satria matahotra ianao. Fa eo ianao le tsisy lalana aleha intsony, eo Jesosy miditra an-tsehatra mamelatra latabatra. Gaga izy mahita anao hoe toa milamina ihany ny fiainana, toa misokatra ihany ny fiainany, toa hita hoe falifaly ihany izy na dia hoe efa mandalo ady, efa hoe mba vao ny fahafatesana. Zay le Jesosintsika io, miasa amin'ny ora tsy ampoizintsika, miasa amin'ny ora farany. Eo Jesosy miditra an-tsehatra ianao miteny hoe tsy hitako intsony ny aiza ny lalana alehako. Eo Jesosy mamelatra latabatra eo anoloan'ny fahavalonao, menatra ny fahavalonao, manosotra diloilo ny lohako ianao. Io le hosotra nangatahantsika. Le latabatra eto zany, sahalan'ny hoe raha ohatra ka hoe sahirana ianao ara-bola, sakafo, jerena misy hohanina ihany. Jerena mipetraka ao ambony latabatra misakafo ihany ianao, mamelatra manosotra didy ny lohako ianao eto indray dia hosotra, manosotra hosotra vaovao, vao mainka mihamafy ny fitiavanao an'i Jesosy, vao mainka mihamitombo ny fitiavanao an'i Jesosy, fifandraisanao amin'i Jesosy, dia ilay hosotra ny diloilo mameno anao. Satria io diloilo io an, hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina io mampitombo ara-panahy, mampitombo fitiavam-bavaka, mampitombo fahaizanao ny tenin'Andriamanitra, mampitombo ny révélation, nofy, fahitana. Io diloilon'ny hosotra ny diloilon'ny Fanahy Masina. Izany hoe mitombo ny fifandraisanao amin'i Jesosy, ny kapoakako feno dia feno. Eny tokoa, fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy mandritra ny iainako, dia hitoetra hatrany Jehovah andro lava. Amen. Eny, fahasoavana sy famindram-po, izany no hanaraka antsika amin'ny andro iainantsika rehetra. Fahasoavana, fitahiana, famindram-po no iainako sy iainanao eo. Mifalia amin'izay rehetra atrehinao eo. Atreho na dia mafy ary. Za taloha dia milefa rehefa tonga le ady, ady atrehiko, fahoriana ohatr'izany, tena te hilefa za, te hiala amin'ilay izy. Fa mampianatra anah mihitsy ny Tompo hoe atrehina le ady de miandry, miandry eo io fitsapana, io sedra io, atrehinao io fa amin'ny farany ianao mivoaka mpandresy. Mila faharetana zany manoloana an'le ady atrehinao, mila faharetana fa rehefa maharitra ianao mivoaka mpandresy. Fa fianarana daholo zany fiarahana amin'i Jesosy. Satria izaho teo aloha tena zany hoe tsy vitako le miandry ihany zany. Nenako mody vavaka androany hoe rahampitso efa mivaly aho. Na hoe misy ady atrehiko nefa tsy vitako nefa miala an'iny aho zay mi-abandonne. Nefa le ady atrehinao izahan'i Jesosy toetranao, ny finoanao hoe mankatò azy ve ianao. Satria ao anatin'ilay ady manko tsy maintsy manaraka an'ilay tenin'Andriamanitra ianao fa tsy mivaona. Eo manko tsika rehefa eo manomboka mitady vahaolana any amin'ny olona sy ny sisa dia lasa miala amin'i Jesosy, miala amin'ilay tenin'Andriamanitra. Fa hoy i Jesosy hoe ao anatin'izay rehetra rehetra ady atrehintsika izay dia mampanantena zava-baovao antsika Jesosy hoe tsy mandao antsika izany izy na io adintsika atrehintsika io na amin'ny olana atrehinao, tsy mandao Jesosy. Hoy izy hoe eny tokoa fahasoavana sy famindram-po no hanaraka ahy amin'ny andro rehetra iainako. Manaraka amin'ny andro iainantsika rehetra ny fahasoavana sy ny famindram-po. Eny, hitoetra eo ao an-tranon'ny Tompo andro lava. Amen, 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 amen. Izany hoe manoloana ny ady atrehinao io, fahoriana, fanenjehana, aretina, n'inon'inona, dia izao hoe fahasoavan'ny Tompo eo aminao foana, famindram-pon'ny Tompo eo aminao, fitahiana eo aminao. Fa izany hoe mila maharitra izany tsika, dia mila mitoetra. Ao an-tranon'ny Tompo foana tsika, ao an-tranon'i Jesosy. Ilay trano dia tsy iza fa fiainam-bavakinao. Dia hitoetra ao an-tranon'ny Tompo andro lava aho. Na any am-piangonana io, na ao an-trano io, na aiza na aiza izany dia tokony hoe tsy miala amin'i Jesosy ianao izany na dia mafy ilay ady atrehinao. Fa amin'i Jesosy mivoaka mpandresy foana. Mivoaka mpandresy foana. Amen, amen. Tsara Jesosy, tsara be ny teny azontsika tamin'ity andro androany ity. Isaorana ny Tompo, voninahitra ho Azy irery ihany. Mpandresy ianao, mpandresy ianao, mpandresy ianao manomboka izao. Mpandresy ianao e, mpandresy ianao, mpandresy ianao manomboka izao. Aleloia, mpandresy daholo izaho sy ianao an. Dia misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany tamin'ny tenin'Andriamanitra tamin'ity andro androany ity nivavaka. Raha sitrapon'ny Tompo dia mbola miverina eto foana tsika mifampizara. Amen. Manaraha live foana, mijere foana hoe misy live ve androany. Aleo tsy miteny fotoana satria ilay fotoana teneniko toujours misy attaque. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay. Hivavaka antsika hamarana ny fotoana. Tompo Ranay tsara indrindra ô, misaotra Anao aho, manome voninahitra Anao satria afaka nivavaka tamin'ity andro androany ity, afaka niantso Anao, afaka niray teto izay Jesosy ô, nanandratra Anao, nanome voninahitra ny anaranao, indrindra ny amin'ny teny nomenao, sakafo nomenao, fampaherezana nomenao anay tamin'ity andro androany. Mankasitraka Tompo ny mbola hitohizan'ny fiarahana eto. Raiso ny haja, raiso ny laza, raiso ny voninahitra Jesosy ô. Ho Anao izay hatramin'ny taona indrindra ho mandrakizay mandrakizay. Misaotra Rainay tsara indrindra ô. Amen amen. Tahin'i Jesosy daholo tsika. Misaotra antsika rehetra nitondra am-bavaka anah, nisy olona nitondra am-bavaka anah na dia tsy fantatro ary aho fa mino aho fa Ampiasain'ny Tompo izy ny vavaka hanafahako niditra niaraka amintsika eto indray. Dia samy tahin'ny Tompo daholo.